Ny Hebreo toko faefatra andiny faharoambin'ny folo indray no hojerentsika anio. Hebreo toko faefatra andiny faharoambin'ny folo. Fa velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra ka maranitra noho ny sabatra roa lela ary manindrona hatramin'ny fampisarahana ny aina sy ny fanahy, ny tonona sy ny tsoka ary mahay mamantatra ny eritreritra sy ny fisainany fo. Ny tena lalàna ny olona iray moa indrindra raha tsy hita maso ny olona tahaka an'Andriamanitra dia tsy maintsy amin'ny alalan'ny teniny ihany no afantarana azy. Eto a dia manazava tsara ny tenin'Andriamanitra ny momba ny izany hoe fiziny zany tenin'Andriamanitra izany hoe tahaka ny ahoana izy zany. Ka amin'ny fomba nazavany azy a, satria Hebreo reo olona resahana dia mampiasa endrika tononkalo Hebreo ny mpanoratra eto a, izay ahitantsika ny antsoina hoe paralelisme sinonimika, zany hoe averiny indroa avokoa ireo mpamary toetra ilazany ny momba ny tenin'Andriamanitra sy ny asan'ny tenin'Andriamanitra rehetra eto amin'ity Hebreo toko faefatra andinin'ny faharoambin'ny folo ity. Ka ny asa izay lazainy voalohany eto dia ny mpamary toetra lazainy voalohany eto dia hoe io tenin'Andriamanitra io izy izy dia velona sy mahery. Amin'ny mahatononkalo Hebreo azy dia teny ray ihany no averiny amin'ny fomba anankiroa ary mety ho amafisiny fotsiny a ny ao anatiny, fa zavatra ray ihany tena tiany tsindrina ao anatin'io dia hoe io tenin'Andriamanitra io dia teny velona io, ary rehefa velona io dia miasa. Kanefa tsy miasa fotsiny amin'izao fa tena mahery mihitsy no fiasany. Avy amin'io teny mahery io ny avian'ny teny frantsay hoe energie, manana energie mihitsy io tenin'Andriamanitra io afaka miasa sy manao zavatra. Ary hitantsika ny fiasan'ny tenin'Andriamanitra anankiroa lehibe amin'ny toetran'Andriamanitra zany dia ilay izy nahary. Ka vokatra zany ny tenin'Andriamanitra zany na zavatra tsy misy ary a dia vita ny tenin'Andriamanitra ny mampisy azy. Ary ny faharoa dia ilay izy mamonjy ihany koa, zany hoe na zavatra maty ary dia mbola vita ny tenin'Andriamanitra ny manangana azy a, tahaka ny tamin'ny fahariana, tahaka ny nanangana an'i Jesosy Kristy ary tahaka ny namonjen'Andriamanitra antsika, dia asan'ny tenin'Andriamanitra avokoa izany rehetrarehetra izany. Izay mavelona sy mahery ny tenin'Andriamanitra, ary tsy amin'izany ihany velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra fa velona sy mahery amin'ny fiainanao mihitsy ihany koa io tenin'Andriamanitra io zany. Ankoatran'izay moa dia miteny ray izy avy eo a misy zavatra anankiroa ataony eto, fa eto indray tsy paralelisme fa azo lazainy hoe zavatra anankiroa, eny mety mifamenina fa mety mifanohatra ihany koa. Dia miresaka ny amin'ny sabatra roa lela izy, maranitra noho sabatra roa lela. Io sabatra roa lela io nampiavaka ny miaramila romana izay ny miaramila natanjaka indrindra tamin'izany fotoana izany, mihoatra miaramila hafa rehetra, satria ny an'ny miaramila hafa rehetra dia ray ihany no lelatsabatra maranitra. Ka voatery manao ohatra izao dia manao ohatra izao dia manao ohatra izao foana zany izy rehefa mamely. Fa ny miaramila romanina kosa dia satria maranitra ny lelany anankiroa, dia izy afaka manao hoe afaka manao ohatra izao izy zany a, dia manapaka foana iny sabatra iny. Dia izay mihitsy ny ohatra ny ray sy ny mpanoratra ny Hebreo etony amin'ny tenin'Andriamanitra hoe maranitra noho sabatra roa lela. Ka rehefa mamely ohatra izao izy ka tsy mahavo, dia afaka mbola mamely ohatra izao indray. Ka ny mamely ohatra izao a, raha mahavo izy amin'iny dia mahatonga famonjena ho an'ny olona. Fa rehefa tsy mahavo izy amin'iny dia mahatonga fanamelohana ho an'ny olona kosa indray zany a io tenin'Andriamanitra io. Ary izay mihitsy zavatra ambarany Jesosy Kristy ao amin'ny Jaona toko faharoambinyfolo andinin'ny fahavaloambinyefapolo eto, manao hoe izay mandahaka tsy mandray ny teniko dia manana izay mitsara azy, ny teny izay nolazaiko izany ihany no hitsara azy amin'ny andro farany. Dia hitantsika eto izany fa ilay tenin'Andriamanitra mamonjy, satria sady mahary izy mamonjy ozy izytsika teo, fa itenin'Andriamanitra io ihany koa dia mitsara ary izay masabatra roa lela ny tenin'Andriamanitra. Dia rehefa mitoy izy av eo a ny fiasan'io tenin'Andriamanitra maranitra no sabatra roa lela io a dia miverina amin'ilay paralelisme indray izy a, ilazany
hoe mahavita manindry ny ary mahavita mampisaraka ny zavatra tsy hasarana any anatin'ny any anatin'ny lalina ny olona tsy hita maso amin'ny olona any dia ny aina sy ny fanahy. Ao anaty baiboly a ny anatra momba ny olombelona ny gasy mahay mamaky baiboly azonao jerena amin'ny YouTube zany dia porofonany mihitsy hoe ny aina sy ny fanahy dia zavatra mifameno, zavatra azo ampifanakalozana, interchangeable ozy izy ny tenin'Andriamanitra amin'ny aina sy ny fanahy zay mampiseho an'ilay fihiziana tsy hita maso any anatin'ny olona fa tsy zavatra roa samihafa io akory tahaka an'ilay velona sy mahery teo ihany. Dia eto izy zany manao hoe na dia ny zavatra farany lalina any anatin'ny olona ary farany tsy hita maso ara dia vita ny tenin'Andriamanitra ny mbola manindrona ary mampisaraka an'izany. Ny fampisarana azy eto moa dia toy ny amin'ilay fiteny malagasy hoe rehefa tena miraikitra loatra ny lotsy ny hoditra, ny fahotana sy ny hoditra, dia zay lazainy hoe mpanota matevi-koditra, tandra vadi-koditra zay tsy afaka misaraka mihitsy fa ny tenin'Andriamanitra afaka mampisaraka ny zavatra tsy misaraka, dia ianao sy ny fahotanao ny tenin'Andriamanitra ihany no afaka manala izany any anatin'ny sainao lalina, anatin'ny fonao lalina, anatin'ny tsy hita maso lalina any aminao any. Dia rehefa avy miresaka ny any anaty tsy hita maso izy a dia miresaka n'ilay zavatra mafy azo hita ety ivelany ray, dia miresaka ny amin'ny taolana zany dia ny tonona sy ny tsoka. Io lay mandrafitra ny olona ity ivelany ahitanao ny endriky ny olona, pozin'ny olona zany, dia arakaraky ny taolan'ny olona. Dia teo zany a raha ny fahotana any anaty lalina ao any vita ny tenin'Andriamanitra ny manasaraka an'izany, manala an'izany ny fahotana lalina zany, dia eto indray ny fitondratenanao izay ratsy tsy mety tsara dia mbola vita ny tenin'Andriamanitra ihany koa no manasaraka an'izany, manala an'izany, manitsy an'izany, manamboatra an'izany atrany amin'ny lalina mitolana indrindra any, dia nitonona sy nitsoky zany. Dia hitantsika amin'izay fa na ny any anatiny na ny aty ivelany dia tenin'Andriamanitra trany no manamboatra sy manitsy antsika. Ary ny fahatelo ny paralelisma farany moa izay resahany eto dia hoe mahay mamantatra ny eritreritra sy ny fisainan'ny fo, dia mbola paralelisma sinonimika ihany ny eritreritra sy ny fisainany fo. Dia hitantsika fa eto ihany koa izany fo dia tsy ilay fihetse-pona ilay taovakena ny anaty fa ilay mieritreritra ao anatin'ny olona. Dia ny tenin'Andriamanitra ny manova ny olona ho amin'ny fanavaozana ny saina. Ny fiasan'ny tenin'Andriamanitra io ny manova ny olona ho amin'ny fanavaozana ny saina. Dia izany rehetrarehetra zany no asan'ny tenin'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra zany dia tsy famenoana ati-do fotsiny fa ny tenin'Andriamanitra rehefa inonao ao amin'ny Hebreo toko fahatelo sy toko faefatra moa dia averiny indroa mihitsy eo amin'ny 7:7 sy 7:8 sy 8 toko fahatelo sy toko faefatra ny hoe anio raha iain'ny teniny ianareo aza manamafy ny fonareo. Fa rehefa miain'ny teny itsika ka mino n'izany teny zany dia miasa ao anatsika zany teny zany, zany ihany miasa ao anatsika, mamelona atsika, mamelona atsika, manova atsika, manala atsika amin'ny fahotana dia ny tenin'Andriamanitra ihany. Ary zay mampitombona hoe inona ny arovan'ny zatovo lalakalehany tsy voaloto. Rehefa miain'ny tenin'Andriamanitra tsika dia ny tenin'Andriamanitra manova atsika amin'ny fanavaozana ny saina, mahatonga atsika mandeha araka ny tenin'Andriamanitra.